Vaovao malaza Facebook, Ny mariazin'i Mbarijaka sy Rabozo. Ka izy ireny Dede e! Efa azokazoko an-tsaina ihany na ireny fihetsiny ireny ary na ohatran'ireny hoe fomba fiakanjony ireny ary nge dia efa fantatro izany e! Trizay hazava fa henoy tsara aloha fa nareo koa ry mama. Ny mariazin'i Mbarijaka sy Rabozo tany Paris. Ka normal raha tany Paris fa ny fitondram-panjakana malagasy koa tsy hanaiky an'izany fanambadian'ny lahy sy ny lahy na vavy sy ny vavy izany raha eto amin'ny tany sy ny firenena. Mbola misy article nefa angaha fa izaho efa angaha ny aty amin'ny voalohany fotsiny koa no vakiana e! Henoy ilay izy, hoy izy hoe, Isan'ny vaovao nisongadina tamin'ny Facebook omaly ny sary mariazin'i Barinjaka, mariazy sivily io, izay niparitaka tamin'ny Facebook. Mba manam-bola ihany koa izany ilay Barinjaka, tany Paris ny mariaziny. Raha manakara aza mahasosotra aloha mba henoy tsara hatramin'ny farany ilay zavatra. Ankoatra an'io dia niparitaka tamin'ny Facebook ihany koa I Sandra Bosa izay anisan'ireo vavolombelona. Azafady tompoko. Aiza ilay Rabosa io vavolombelona tamin'ny mariazin'i Barinjaka? Mbola misy tohiny! Vavolombelona nitsena ny ekipam-pirenena frantsay nahazo ny tompon-daka eran-tany tamin'ny baolina kitra, Les Bleus, teny amin'ny teny amin'ny araben'ny Champs-Elysées, Paris. Frantsay no mpandresy tamin'ny baolina kitra eran-tany nefa hita izao fa ekipa afrikanina ireny. Izaho sy ny tenako izao mihitsy no nentin'i dadabe sy bebe anay nitsoaka tany anaty ala tamin'ny nisian'ny fanafihan'ireny colon ireny. Tadidiko enim-bolana tamin'izay. Tss. Vizaka.